Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Histoire Nachani Fiara Naomne, équipe ni le carré la voix de Madagascar, Ripienne Watsen. Fua fetry amin'ny fifandraisan-davitra ny finavinan'ny totoetry ny andro sy ny fanaovana sarintany hatreto ny fampiasana ny teknolojia azo avy amin'ny zanabolana eto Madagasikara. Lafin-javatra maro nefa no afaka ampiasana ny fitaovana sy ny antotan-kevitra azo avy amin'ireny zanabolana ireny, isan'izany ny fambolena sy ny fiarovana ny biby. Misarika ny sainy maro amin'ireo vokatsoa azo avy amin'ny zanabolana indrindra ny herinandro natokana ho an'ny any ambony tsy takamaso na ny espasy. Isan'ireo mpandray anjara mampafantatra ny asa ataony ny orinasa Via Space araka izao fanazavana entiny tompony andraikitra ara-barotra izao Razafy Mahavidina. Via Space Madagasikara zany ny atondiany atao amin'zareo andeha espace dia mampafantatra amin'ny voalohany mampafantatra amin'ny ny olon-drehetra hoe inona ny mety hoe satelita, inona no entin'ny teknôlôjia satelitaire eo tokantrano eo amin'ny andavanandro tsirairay. Mety misy mahasoany sarimahavoavahoaka ve ny satelita eo amin'ny andavanandro. Ohatr'izay zay mampafantatra ny vokatra zay ataony Via Space olona rehetrarehetra, mampafantatra ny olona hoe efa misy société spécialisée amin'ny télécommunication par satelite zany eto Madagasikara.